Manaole atsune tabataba antonkalo antokotany fanamariana ny andro poezy. Fikambana poezy mpanoratra malagasy araka izay nylazaiko izay efa fanao isan-taona izy ity dia tonkalo rano fotsiny. Fiantsana tonkalo asa soratra ihany koa eny tenatena neny misy mety manana sombitantara ny sasany dia antsainy eo. Dia ilay izy izany tsy hoe ho an'ny mpikambana ihany, tsy hoe ho an'ny mpakafy ihany fa na izay mpandalo azy. Dia afaka manatony eo mankalaza izany andro poezy izany. Tena nomboka fotoana nanoratana ataoko hoe tany amin'ny taona telo amin'ny folo sy roa arivo angamba dia efa ela ihany. Ny tonkalo natao teo indray tonga an'ilay lohateny hoe efa sambatra izy. Ny mety hoenti ny fankalazana amin'ity poezy malagasy ity satria ny soratra dia hainy. Hainao antsika rehetrarehetra izay mahita sy matsapa ary miainao anatin'ny soratra. Alika vavy ray, soavavy ray, volasy firavaka dia saika adiko, misy akolahy ihany koa kay aho. Dia namaly azonay Andriamanitra, ampy izay, fa ino tsara. Ino tompoko. Tandreo misao misy adino a. Samy miantsara e. Dia hoy indray Andriamanitra. Apetra ho anaty hevitra maizina sy mety tsara ny zanakareo vavy. Alefa sy miaraka aminy ao ny...